ni lefitran filohanina teny miarapirenena teo aloha razana masoa kristiny ka naniraka vatitany nitondra ny fanalahidy ny efitra amin'ny fiasan'ny filoha enitsimbazaza andrainy branda koto mamonjy jean max rampitso androavony ady hevitra momba ny tsy fandriam-pahalemana ireo solombavam-bahoaka saingy tsy azo ny mpanao gazety natrehana izany filma efatra ambin'ny folo sy roa arivo ambany tapa andraisana anjaran'ireo orinasa malagasy amin'ity foara iraisam-pirenena andehan'ny fasivy ity antony olana eo amin'ny fanarahana ny fenitra takiny ny tsena iraisam-pirenena 25,500 mandray anjara ihany no orinasa malagasy rakotra valala ny faritra avaratra Antananarivo androany folakandro isan'izany teny amin'ny kômina Ambohimanga tsy fantatra hoe avaiza ny avian'ireto valala ireto saika ny faritra Bongolava no nifatohany ady amin'ny valala niarahana tamin'ny FAO ankehitriny folometatra ny tsenjerana amin'ny tany filingilingina ny ambony eny ary tady ny fampitazomana tsy fampisehoana sirika natao teto fa kosa fanaovana ny zava-bita miavaka manera-tany ary nazahoana ny diplômany Guinness ny andindininy avy hatrany Zenia Saada, Groupe Colina, des mercantiles assurances avancent et deviennent Saham Assurance. Ici, nous avons dit que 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 nous avons Manatuna and Reto Therapy Varuta Nairit. Kabune Matiu, Miss Karazania for Marus of Dianan. Saya, hi. Et les enfants, dans quelques jours, on va célébrer la fête des mères. Quel cadeau tu vas offrir à ta maman? Un brochine. Et toi, Fabio? Une fleur et un rice cooker. Nous allons acheter un fer à lisser pour maman. Et où trouve-t-on tous ces cadeaux? Chez pour les maîtresses. Baolai, toujours meilleur. Sous l'égide de la Fédération des Sports Auto Malagas, le club FMMSAM vous présente la 8e édition du Rallye Total, comptant pour la première manche du championnat de Madagascar des rallyes saison 2014, le 16, 17 et 18 mai. Cette première compétition de l'année, avec son coefficient de 1,6, va vous emmener dans une aventure hors du commun, avec en prime une épreuve spéciale longue de 54 km du côté d'Arivunmam. Et surtout la présence d'un village rallye, une grande première dans le domaine du sport auto malagas. Sponsor officiel Total Madagascar. Transport officiel Ford. Média officiel Cool TVFM. Société de production cherche des acteurs et des actrices de 16 à 50 ans en vue de produire une série télévisée. Envoyez vos CV avec photo 4x4 et photo sur pied à l'adresse email info@cool.mg ou à déposer directement au siège de Cool TV, Politique, Ex-Somagel, date du casting, samedi 24 mai 2014. Zenia Saada, Groupe Colina, des mercantiles assurances avancent et deviennent Saham Assurance. Miarapa tomboka lasy tomboka vavy tonga soa amin'izao fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahita lavitra Cool TV izao asainam-panajana ianao anaraka izany hatramin'ny farany ny pejin'ny politika avy hatrany no niboatsika ny fampalalam-baovao amin'nyity hariva ity ny lefitra ny filohan'ny antenimiera-pirenena teo aloha razana masoa kristina ka naniraka vatitany nitondra ny fanalahidin'ny hevitrano fiasan'ny filoha enitsimbazaza io maraina io taorian'ny didina avoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana raha mpitsomaraina no andray ny hevitrano fiasany ny
flu vovau, rakut mamund sho max irnanjo maier, ati aurini na vofidani tenan tam nisambatu, satisazatu, famtina na wetini yan rarson. Ny fitsarana avy momana lalampanorenana amin'ny faratampony amin'ny fanapahana hevitra sy didy eto amin'ny firenena, indrindra rehefa mahakasika ny lalampanorenana. Na dia tsy nijery ny fototry ny fangatapany eo an-kevitra azy ity fitsarana ity, dia manaiky izay didina voaka ny filoha teo aloha hoy ny mpanolontsaina teknika ihany razana masoa kristina. Efa nylasa ity filohana teny mirem-pirenena teo aloha ity fa anaiky ny fanapa-kevitry ny assez, na izany aza tsy afaka ny anao famindra-pahefana noho ny filazany fa maro ny tsy fanarahan-dalàna ka fahatany na visehany na mpitondrainy ny fanalahidy. Efa nivoaka moa izany ny fanapaha-kevitra vao amin'ny fitsarana avy amin'ny lalam-panorenana izay milaza hoe tsy azo raisina ny fangatahana izay nataon'ny présidenten'ny assemblée nationale teo aloha tsy nijery akoriny ny fototry ny olana izy na ny fototry ny raharaha fa nijery ny endrika ivelany fotsiny a amin'ny hoe manana n'ilay zoa an-tanin'ny assez ve ilay olona sa tsy manana n'ilay zoa. Satria tsy nisy ny fanonganana dia tokony nanana ny zoa ametraka n'izay fitoriana izay teo amin'ny assez izy. Nampa-kevitra izany ny présidente teo aloha satria raha ohatra olona tsy akatoavinao izany a tsy nisoronao araky ny lalàna no anaovanao famindra-pahefana dia azo everina fa tsy mifanaraka amin'ny lalàna izay zavatra zay ary tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy. Ka noho izany a dia nandefa izany izy a naka vady tany dia nomena daholo ny lakilean'ny fiara sy ny lakilean'ny birao rehetra dia vady tany izany a no manao an'izay famindra-pahefana izay a amin'ny filohan'ny antenera-pirenena vaovao. Raha ino ny fanapahana avy amin'ny fitsarana avo iverina ny tsimbazaza anaraky ireo namana efa eny ve ireo solombavam-boaka amin'ny fikotra amin'ny filoham-panorona mapara? Hatramin'ny aviana no banga ny toeran'ireo mapara sasany eny amin'ny antenimiera-pirenena. Mapara na inona dia efa retany ren-danitra ary mbola misy preuve fa anisany mitondra ny fampandresena ny filoha era-jaonarimampianina. Ka noho izany a dia ny mapara aloha izany tsy opposition aloha izany ny mapara amin'izao izany a ary mbola tsy nisy na ny filohan'ny tetezamita ary andrirajoelina dia mbola tsy namoaka vava mihitsy ny teny hoe ho opposition ny mapara, mbola tsy niteny mihitsy izy. Ny fananganana ny vondrona parlementaira mapara any anivona telomerampirenena no andrasan'ireo mapara amin'ny fikotra amin'ny filoham-panorona ity vondrona ity fatratra ahitana na ivery anaty valy ireo no iverinonany namonjy ny vondrona PMP na tsy. Tafatsangana ito lakandro iny komite ad hoc andinika tolo-dalàna mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana manerana ny nosy rahampitso amin'ny irora tolo-akandro no anoloran'ity komite ad hoc ity ny solombavam-bahoaka rehetra hakana fangatoavana izay tolo-dalàna voavolavolan'izy ireo io hariva io sy ampitso maraina fotoana ivoriany fanadidiana. Raha natsidika nandritry ny komision plenera tsy azo ny mpanao gazety natrehana mahakasika ny tompontsoan'ny solombavam-bahoaka amin'ilay didim-panjakana mameny tompontsoan'izy ireo dia tanapaka maraina io ihany fa emotra amin'ny fotoana manaraka amin'ny fandiniana izany miandry ny valin'ny sosikevitra efa nalefena ministera ny vola sy ny tetibola. Fa tsy maintsy nosoana amin'ny fandiniana ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra atsimo sy manerana nosy efa voafetra ny lahadinika. Eny izy moa marina ihany tokoa aloha izay nyresahanao izay hoe nisy an'iny décret iny izany nyvoaka mamaritra an'izay karaman'ny solombavam-bahoaka izany amin'ity repoblika fahaefatra ty. Raha ny tena marina nefa la izy a mbola ao anatiny izany amintsika miteny izao a mbola ao anatiny izany izay a mijery hoe ahoana ny fomba ampiarina izay le resaka décret izay. Ka treto izany a mbola misy ny proposition izany na volavolakevitra izany a nalefanay a any amin'ny ministeran'ny finance any. Roa amby roapolo no namonina any olonanjato ny voatery ny findramonina trano ampolo no may vokatry ny asandaro sy ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny kommune Ambosaretsimo. Tsy sangisangy fa tena miarasy ny fiarahamonina amin'ny fokon'olona vokatry ny tsy fandriam-pahalemana ka nahatonga izao fifanafihana amin'ny fokontany nandranondambo sy ambato tsy vala izao. Amin'izao fotoana izao izany dia araka ny vaovao nampitany ny lehibe ny distrika dia misy olona eo amin'ny efatra ambin'ny folo sy fitonjato eo izany no findramonina tonga Ambosary Atsimo amin'izao fotoana izao a avany amin'ny fokontanyny andranondambo izay nisehoany ny fifanafihana teo amin'ny fokon'olona avao amin'ny fokontany ambato tsy vala sy ny fokontany andranondambo dia misy maty moa izany a roa ambin'ny folo avy amin'ny fokontany ambato tsy valo folo avy amin'ny fokontany andranondambo izany hoe roa amby roapolo izany ny maty atreto dia misy trano dimy amby roapolo amby zato no may
ary dimy amby fitopolo sy roanjato kosa no simba, zany hoe eo amin'ny efajato tafo zany no simba. Noho izay amiana mikasika ny fandriam-pahalemana izay dia natsangana nandritry ny fivorian'ny commission plenaire tenin-tsambazaha dia tolakandrio ny comité ad hoc izay tarian'ny solombavam-bahoaka marany arisy andinika sy an'olotra sosikevitra faran'izay aingana hoentina manetsika amin'ny mpanatanteraka ary an'olotra volavolan-dalàna ihany koa mahakasika izany akana ny fankatoavan'ny solombavam-bahoaka rehetra rahampitso. Rina natao ny solombavam-bahoaka teo zany a izay nahatratra eo amin'ny fito amby valopolo ny tonga dia mikasika manokana ny tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara amin'ny ankapobeny fa agny amin'ny faritra atsimo no jerina manokana zany. Rehefa natao zany ny adihevitra sy ny sosokevitra rehetrarehetra sy ny fisehoany zany tsy fandriam-pahalemana zany isaky ny faritra dia lavabe ny resaka fa natsangana ny commission ad hoc hanangona andreo reo hevitra rehetrarehetra hitrangany le tsy fandriam-pahalemana io a ary hitondrana sosokevitra. Fomba hoana marana no maritana any amiany eto amin'ny firenena. Tsy vaomaly nisy ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra atsimo io fefa tamin'ny herinandro ambony, saingy tolakandro io veva tena tsapany solombavam-bahoaka fa tena mihena marina izany rehefa nafatesan'ny olona roa amby roapolo sy niteraka fifindramonina fianakaviana anjatony. Eo amin'ny pejin'ny toekarena kosa indray misokatra amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny vita malagasy, io no lohahevitra hitondrana ny foara iraisam-pirenena ho an'i Madagasikara na ny fim mandihan'ny fahasivy izay nisokafan'ny filoham-pirenena eran-janaharimampiana tamin'ny fomba ofisialy androany. Firenena telopolo maneran-tany sy eto amin'ny ranomasimbe indiana ka isan'izany i Madagasikara no mandray anjara amin'ny ambom-pionan'ireo mpisehatra ara-toekarena ao anatin'ny fim mifanandrify indrindra amin'ny politika mpampandrosoana izay efa napetra ny atr'izay sy ny politika mpanjakana ankapobeny dia ny fanalalana ny fananana eo amin'ny tsena iraisam-pirenena sy ny famoronana asa ny vovonana hafana amin'ny fanakalo tahaka izao fanampanazavana. Zao mihitsy ange no mitondra fampandrosoana amin'ny firenena ny voalohany aloha dia ny fahatokavan'ireo orinasa maro samihafa avy amin'ny sehatra maro samihafa ary avy amin'ny tany maro samihafa ihany koa dia mitondra mazava ho azy a fifanakalozana eo amin'ny hevitra eo amin'ny tsena ary dia inoana fa zany zavatra zany mitarika fivoarana eo amin'ny ara-toekarena eo amin'ilay atsotsika hoe amin'ny afin'ny tsena iraisam-pirenena koa zany. Mbola ny roapolo isan-jato ny mpandray anjara amin'ny fim andihan'ny fahasivy izay nanomboka androany ihany no avy eto Madagasikara. Ny tsy mbola fanarana ny fenitra takian'ny tsena iraisam-pirenena no antony tsy hahafahan'ireo mpandrara malagasy miditra eo amin'io sehatra io. Misy amin'ireo orinasa madinika salantsalany anefa no efa nahita tombontsoa noho ny fifanankalozana tamin'ireo mpandrara avy any ivelany nandritry ny fim. Fanadihadiana. Ampolony amin'ireo mpandray anjara miisa 550 sy 200 amin'ny fim mandihan'ny fahasivy no mpandrara malagasy. Miantsehatra amin'ny asantanana ny ankamaroana izy ireo raha toa ka efa mivelatra amin'ny sehatra hafa toy ny fitantanan-draharaha ankapobeny, ny fambolena sy ny fiompiana, ny varotra ny fanaovany trano, ny serasera ny famatsiana angovo, ny famatsiam-bola ireo mpandray anjara hafa avy any ivelany. Ho an'ireo efa nandray anjara tamin'ny fim hatrizay anefa noho ny fifaneraserana tamin'ireo mpandrara vahiny betsaka ny tombontsoa efa azon'izy ireo tamin'izany. Manana namana zany a manondrana mitondra mankany velany de za no ohatrany hoe fournisseur zany mankany Frantsa, Allemagne, Italie sy ny ohatran'izany, Amerika. Teny amin'ny fitoera 2008 izy iny tamin'iny zay a 3 jours ray nahita teo amin'ny 60 millions FMG teo zay tamin'ireny. Ny fitadiavana mpiara-miasa no antony andraisan'ireo orinasa malagasy anjara amin'ny foara tahaka izao. Vovonana hahafahan'izy ireo manatanteraka izany ny fandraisany anjara amin'ny fim. Misy kosa nefa ny ezaka tsy maintsy ataon'ny orinasa malagasy mba hahafahany mifaninana eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Mino aho fa mety misy joint venture na hoe partenariat mety vitanareo a ahafahany hoe mivoatra kokoa zany le orinasa fa dikany zany tsy maintsy sokatra koa nge ny saina. Sena malagasy satria matetika mbola tsika mbola somary teritery kely a dia anjara amin'zareo a manaton'ny bureau des normes dia manontany inona ny norme tsy maintsy arahanay a ahafahany hoe afaka manao exportation dia ohatr'izao zany fandehan'izy iny ge tsy de mora nge manao zay asa zay fa tsy maintsy miezaka atsika rehetraretra raha te tady vaaolana amin'ny fampandrosoana eto Madagasikara.
Atreto mbola ambany ny tahampandraisana anjaran'ireo orinasa malagasy amin'n'ity film mandihan'ny fahasivy ity. Vanim-potoana iray lehibe ihany koa io arahin'ireo mpamatsy vola iraisam-pirenena hitsarany ny politika an'i Madagasikara amin'ny fisokafana amin'ny any ivelany. Firenen-kafa tsy mahazatra loatra no hiditra eto Madagasikara raha toa ka vonina amin'izay fisokafana sy fiaraha-miombin'antoka izay ny eto an-toerana. Anisan'izany ny avy atsy Afrika Atsimo, Indonezia ary vao maika hitady lalana hanamafy ny toerany ry zareo avy ao Chine. Ivadika pejy afakosa indray isika efa voararatra amin'izay ny fihinanana ilay karazan-tsokatra ny teradozaka nahafaty ankizy ena tany Mahajanga hatramin'ny niandohany ity herinandro ity hoy ny minisitry ny jono Amady androany nandray ny masovo japonay izy androany momba ny fiara-miasa anatsarana ny sehatry ny fiompiana trondro eto amintsika. Nanteri manoloana ny mpanao gazety ihany koa fa ny fitantanana ny baolina kitra eto amin'ny sehatra nasionaly no nomeny olo-kafa fa ny sehatra iraisam-pirenena dia mbola izy no tompon'ny raharaha maka izay nanao ny fanadidiny Mikaela Ramarlahy. Efatra amby telopolo sisa ireo marary ny hihinana trondro no tsaboana ny Mahajanga ankehitriny. Tsy nisy fanampiana intsony ireo enina maty vokatra izany. Mpivarotra mandehandeha maromaro kosa no efa voasambotra noho ny fivarotana enana sosokatra ny masina na ny fano any Mahajanga raha ny vaovao farany voaray. Voarara manontolo ny fivarotana ny karazana hazan-dranomasina ahiana ao mitondra poizina toy ny enana tsantsa sy ny enan-tsokatra. Ity farany izay efa voararan'ny lalàna efa ela ny fivarotana azy noho izy biby arovana. Ny fampiarana io lalàna io no nambara minisitry ny jono fa tokony atao manoloana ndrarana hafatolona tany an-toerana. Fa na amin'ny zavatra sehatra hafa nde hitantsika misy an'io ohatra fotsiny misy gasy nge raha itantsika zao amin'ny lafiny ala mihinana reny ataontsika le murien reny nefa zavatra interdit reny. Ato amin'ny sehatra ny pêche moa dia anisan'ny interdit ny fanjonoana ny tortue io. Nefa fantatsika, fantapoko, fantapirenena, fa be dia be ny gasy amin'iny faritra andrefana iny. Mini tena tsy miraharaha na misy aza mpitondra ataontsika service force de l'ordre mahita an'izany tsy taitra. Kreny zavatra ireny angamba tokony hoe isy ataontsika reprise ny mentalité hoe ataontsika misy intervention tokony atao mpitandro filaminana rehetra fa mahita zavatra ohatran'iny satria matosakanana eo ihany ny fiarovana azy hoe ataontsika biby efa olany tamingana le izy ohatra fa eo de eo koa ny zava-misy amin'ny intoxication resahitsika zay. Mbola amaritra ny politika mazava hitondrana ny ministeran'ny jono ny ministra taoriany ny ovany ny politika kapobeny fanjakana raha ny fanazavany. Ny lazany tsy hiala amin'ny mpahafilohan'ny federasiona malagasy ny baolina kitra azy moa ity ministra ity ary nahabe resaka ny ambaran'ny mpandinika raharaham-pirenena sasany momba ny tsy fahombiazany tao amin'ny federasiona. Fantatra androany fa mbola izy ny tompon'ny fanapaha-kevitra rehetra momba ny baolina kitra ankehitriny. Tsy aleo ve baolina kitra ny amin'ny baolina kitra antsika fanjavatra marihiko fotsiny ngamba mazava tsara ny napetraka na iny hoe andray miasa sododa zao no mitantana ny fédération sur le plan national ngamba tsy misy hitadiavana na isan'andro zay mivory a par mois participer amin'ny fivoriana rehetra fa iza no izy zay ny règle koa zay izy no mitantana ny fédération mandritra n'izao fotoana maty amin'ny gouvernement anazy ao. Sur le plan international tsika moa no manana problème be io fa ho an'ny président de FIFA ho an'ny président de CAF priorité ny andraikitra ko aty amin'ny gouvernement fa rehefa misy fotoana mampalalaka anahy manatanteraka an'izay asako international zay zay. Arak'izany afaka miaraka tsara ny fitantanany baolinkitra sy ny fitantanany ministeran'ny jono araka ny fanazavan'ny ministra teto. Nandray ny masivo japonay miasa sy monina eto amintsika ny ministry ny jono androany ka ny fanatsarana ny fiompiana tilapia ao anatin'ny tetikasa patima no votoatin-dresaka. Ity tetikasa ity izay efa nyroborobana ny avaratra andrefany nosy saingy nitsahatra noho ny kristy eto amin'ny firenena ary averina manomboka izao indray. Anisany ahazo tombony misimisy kokoa amin'izany ny mponina ao amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany Marovoay sy Ambatoboeny. Vaovao avy any amin'ny faritra kosa indray no nizantsika ny fampahalalam-baovao amin'nyity hariva ity fotodrafitra saroa lehibe mitentina 500,000 no notokanana tany Antsohihy. Tetezana iray izay nandaniana 200,000 ary fantarana jiro anazavana ny tanàna fiara-miasa avy amin'ny fer sy ny jirama ary ny kômina Antsohihy izay ahitana fokontany fito lehibe. Ankila no tanterahina androany ny fametrahana samboady ho an'ireo solombavam-bahoaka telo avy eo amin'ny faritra Sofia. Fanadidiny. Tetezana miazo any Ambodimanga ampiasain'ny mponina mihoatra ny 2,000 no notokanana tamin'ny fomba ofisialy androany tany Antsohihy. Fotodrafitrasa izay nandaniana vola mitentina 200,000 ankilany
notokanana ihany koa ny fanitarana jiro anazavana ny tanàna ao amin'ny faritra tsimo, trano, sekoly, toerana famonoana omby, isany azo tombontsoa amin'ny fametrahana ity jiro ity avokoa, ankoatra ireo olontsotra izay mipetraka ao amin'ny faritra. Poton-jiro misy 50 no apetraka amin'ny lalana, mirefy 5 kilometatra, anazava ny tanàna. Le orombato nanorenantsika poto teo a nataontsika tarỳ anatin'ny fokontany ambalabe andrefana mazava ho azy misy fitondrafitrasa maro agny nefa mbola tsisy jiro misy ecole privé agny nefa tsisy jiro mazava ho azy zany fa manomboka zao zany azava koa reo zany fitondrafitrasa maro isan-karazany any toy ny abattoir any nefa mbola tsy misy jiro ny ecole privé maro isan-karazany any nefa mbola tsy misy jiro ny tranon'ny olona reo teo tsy misy jiro ka zay no antompisihany igny karazana hoe investissement ray izay nataony commune urbaine antsui mikasika ny fanazavana ny tanàna amin'ny ankapobeny fanampianany mponina fiadena amin'ny tsifandriam-pahalemana tombony amin'ny fananana jiro anazavana avokoa ireo raha ny fanazavana azo hatrany ankoatr'izay isan'ny faritra mamboka javary ihany koa ny faritra manamorona ny renirano'ny sofia iny ny faratsiny lalana amoanany vokatra ny olana zitain'izy ireo ankehitriny indrindra rehefa tonga ny fahavaratra zao na sara na mentaly avy satria io fankarina magnasa mody any no tsy hafahana mbaka midy mivezivezy amin'ny fa amin'izao kosa efa misy tomobily manao liny fa liny fa rehefa sara dia mijanona fa le lalana amin'izao mbola tokony hisy mila fagnampiagna fagnajarana azy no tanterahina tany antsoi androany ny fametrahana amin'ny fomba ofisialy ny solombavam-bahoaka misy 3 amin'ny faritra sofia tonga tany an-toerana nanatrika ny lanonana ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana ny ministry ny asam-panjakana sy ny asa ary ny lalàna sosialy ny ministry ny angovo fienena richard ary ny filoha nasionaly ny malagasy miara-miainga andriana narovelo ajo notrony nyireo solombavam-bahoaka maro avy ao amin'ny vondrona mmm pejy afatateraka kosa indray tonga ny valala ihany koa androany arivo ny faritra sasany amin'ny ilany avaratra tananarivo norakofa ny andiam-balala manana alavatra any amin'ny 3 kilometatra sasany hatrany amin'ny 1 kilometatra ny faritra avaratra isoavin'ny merina ao anatin'ny komina mboimanga nanomboka androany tokony ho tamin'ny 5 sasany ariva teo ny vary sy ny volo rehetra teny an-tanimbary nolasibatra tamin'izany tsy fantatra mazava moa ny tena ny fiavian'ireto valala ireto tany amin'ny faritra bongolava no nifantohany adiny amin'ny andiam balala nataony FAO. Fa eo amin'ny tranga mpiaramonina kosa indray vehivavy 8 taona iray antsoina hoe memena mpivarotra rongonany amin'ny faritra tanin'Anandrano indray no voasambotry ny polisy misanany ady amin'ny zava-mahadomelina rongony milanja 3 kilaona ohatratra tao an-tranony fanomezam-baovao avy amin'ny olona tsara sitrapony nahafahnany sambotra ity mpivarotra sy mpamatsy rongony eny an-tanin'Anandrano ity ny aiky ity ramatoa ity fa azy ireo rongony ireo rehefa nataony fanadidiana azy ary efa roa volana ny nanomboany tamin'nyity asaratsy ity avy antsy ombe ireo rongony amidiny ireo ary efa misy ramatoa mamatsy azy isam-bolana 2000 no angalan'ny iray sachet amin'ity antsoina hoe noelina ity izy indray avy eo no mivarotra izany amin'ny vidiny 4000 ny sela iray hafa 20 taona tratra teo am-pifitianana rongony tao aminy natolotra ny fampanaovana androany moa izy roa ireo pejy sosialy 2000 sa 5000 sy 8000 ny 8000 vidin'ny sigara ny 5000 sy 8000 kosa sazy ampiarina amin'ireo mifoka sigara amin'ny toerana voarary tsy azo anaovana izany fampiarana ny lalana nisy hatramin'ny 7700 sy arivo no antonina taon'ny komina Antananarivo Atsoatsy voakasika izany ny fifohan'ny zazatsy ampitoana zava-mahadomelina efa any amin'ny fokontany ny fanentanana mahakasika izany ankehitriny fanatediana hoentiny nandriana rajanson 20% ny ankizy 20% hatramin'ny 70% taona ankehitriny no efa mifoka sigara ary 70% no efa mandray zava-pisotro misy alkaola 30% taona no sandriny indrindra amin'ireo eto andrenivohitra raha ny antotanisa tamin'ny 8000 50% isan-kerinandro kosa no tratran'ny polisy misahana ny ady amin'ny zava-mahadomelina ary 70% ndreo dia tsy ampitoana avokoa ho an'ny eto amin'ny fokontany andotam-penaka faharoa mbola vitsy ny mpahalala ny fampiarana izay lalàna izay isaky ny ny lazao misy hoe maniraka mifoka mividy sigara indraindray za isaky ny asabotsy ny rano indraindray andavanandro indraindray isaky ny asabotsy de ahoana ozy mivarotra rehefa mividy sigara ianao tsy miteny efa tonga de manome anazy fotsiny hoe pile zavatra fidinao
Eny anivon'ny fokontany, fampahafantarana ireo izay mandalo manao taratasy eny amin'ny fokontany no efa manomboka ankehitriny. Eto andotam-pianaka faharoa ohatra, ho sarotra ny fampiarana ny lalàna raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra. Nampahafantarinay ny olona izay mitsofoka ataonay ato anatin'ny fokontany ka izay manao zavatra eto anivon'ny fokontany. Dia ampahafantarinay hoe misy an'ity a amin'ny volana oktobra tsy azo hifohana intsony ny sigara izay manakaiky amin'ny olona mpiarabelona sy ny karazany fandoavana an'ilay 500 sy 2000. Dia misy moa ny olona mino an'ilay fanentanana izay ataonay, fa misy kosa no tsy mino an'ilay izy fa foano ozy izy ny any amin'ny mpanamboatra dia afaka mijanona izay. Araka ny namafisy ny fifanarahana tamin'ny fikambanana iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana ny taona 500 sy 2000, tsy azo atao ny mifoka sigara amin'ny toerana rehetra vory olona, tsy azo atao ny mampivarotra na mampividy sigara satsy tsy ampitoana. Ny zava-misy anefa na aiza na aiza aleha dia saika ahitana olona mandrehitra sigara avokoa, eny an-dalambe, eny an-tsena, any anaty birao sy ny maro hafa. Anaja ny lalàna sa hiala sigara? Tola eritreretanay foalazy moa aiza tsy ny vireneny de ny foalazy. Izy somatso azaba hatsaramafa kely dia mifoka an'ilay sigara. Tsy ny tsy hitako izany ny fomba ilana an'ilay izy. Zany anomboka teny 12 ans dia mifoka an'ilay izy. Fa intio zao. Efa nisy ny sarotany ahitana ireo teboka mainty, izany hoe ireo faritra sy toerana be mpifoka zava-mahadomelina niarana tamin'ny ONU Habitat ny fanadidinana tao momba izany. Miandry ny tatitra raha avy amin'ny fokontany sy ny komity pokontany sisa ny kommuna dia hanomboka amin'ny fanadiovana sy ny ampiatra ny lalàna efa nisatra amin'ny taona 1975. Tafiditra ao anatin'ny vinavinan'ny PDS n'Antananarivo ny fampiarana ny lalàna tahaka izao. Misy antony kosa angely izy fa tsy hoe filana tsotray, misy antony dia sadino fa ny tapasisma pasifa dia ny 500 sy 1000 ny setroka sigara ihany no fony tafiditra anatin'ilay olona mifoka, fa ny ampony dia any amin'ny olona tsy mifoka. Dia nefany a mitovy tanteraka ny produit ao anatin'ny setroka sigara tratran'ilay olona tsy mifoka 4000 produit toxique angery anatin'ny setroka sigara anankiray iny, dont 300 amin'izay cancérigène. Dia treto hoe olona tsy mifoka sigara no lasa voan'ny cancer amin'ny ataon'ny sasany a, dia ngamba tsy mety zay zavatra izay. Fa zay zany nampatoka an'ilay izy hoe nyresy lahatra zany zao tontolo izao no hoe ny mifoka sigara ataoko koa dia nivelan'ny toerana mihitsy no mifoka sigara, fa amin'ny toerana rehetra izay tsy mahavorovorola zany dia tsy azo ifoana sigara mihitsy eto ambonin'ny tany. Volana oktobra no anankery ny lalàna orian'ny fampahafantarana sy fanentanana ataon'ny fiadidianan'ny tanàna sy ny anivon'ny fokontany. Ankoatra izay, dia mitohy hatrany ny fampiarana ny lalàna momba ny fivarotan-toaka. Vaovao mahakasika ny fahasalamana 7% amin'ny vehivavy 4000 nanaovan'ny Fondation Ankiparaliana ahitana sorotraretina ho mamiadan'ny tranjaza tsy mitsahatra amin'ny tombony ny isan'ny vehivavy mitondra io sorotraretina io sokafana amin'ny fomba ofisialy. Amin'ny 4000 zao ny fitoeram-pitiliana io mamiadan'ny vehivavy ao Fianarantsofa. Afakeritaona hitsangana ny sekoly fianarana sinema sy toeram-pialambolina tokana ho an'ny sarimihetsika. Mitentina zatapitra isa ireo ny sara ny fananganin'ireo fotodrafitra sa ireo ary samihazo ilay antsoina hoe multiplex avokoa ireo renivohipartany enina natao androany tetsy amin'ny tranombokim-pirenena. Ny fanaovantsiny mpiara-miasa eo amin'ny ofisy malagasy misana ny sarimihetsika sy Bollywood mpamokatra sarimihetsika Indiana fanampanazavana. Dia anatiny io a isy sary de sinema anankitelo izay mifandraika amin'ny norma international. De manarak'izay a ny fanaovana ny école du cinéma izay izy formation cinématographique sy théâtrale, ary fatelo a ny fanaovana studio de cinéma manara-penitra eto Madagasikara. Eo amin'ny pejin'ny fanatanjahantena kosa indray miandry ny tosika avy amin'ny fanjakana sy ireo malalatanina ny ekipa pirenena malagasy eo amin'ny taranja baolina lavalava etsakilan'izay vona ny aro ny voninahy pirenena izy ireo ary ny tanjona amin'ny fifaninanana ny fiadiana ny amboara eratany izay ataon'ny Angleterre amin'ny taona 1950 fanadiadiana. Enjana ny fifaninanana izay atao amin'ny 2020 ny volana Jona ka hatramin'ny 1 volana Jolay ho avy izao, satria dia isika no andray ity kanina 4000 sy 2000 ity izay ionan'ny makidy de Madagasikara sy Zimbabwe. Ny apitsony kosa dia hikatroka indray Zimbabwe sy Namibia raha ny maki sy Kenya, ary ny 1 volana Jolay dia Zimbabwe iona amin'ny Kenya ary Namibia ifantonina amin'ny makidy de Madagasikara. Lazana nytia kanina 2014 izay miaraka amin'ny fifanitsanana andeha hiatrika ny Coupe du Monde any Londres amin'ny 2015, ary tena zava-dehibe ho an'ny mpilalao
sy ho an'ny firenena malagasy mihitsy ly satria voninahim-pirenena no edivana amin'izany. Fa ny programa dia ny lalana ny objectif dia ny coupe du monde. Ka raha ohatra tsy mandrara ny top 14 zany zahay aty amin'ny staff teknika amin'ny maki, fa mahazo manao izy an, fa kosa ny mpilalao an'ny maki an, oka izy tena mba hanomana izay zavatra tokony ataony. Alainay io, vitanay io, na misy mpanampy izay na tsisy mpanampy. Atosika lehibe avy aty amin'ny tsika mpanohana sy malala tanana ary ireo ekipa fahenina ambin'ny folo any ambony kianja no tombony. Azahoantsika izay tapakila andehanana ny fananana ho an'ny fiadinany tompon-daka eran-tany amin'ny taona 5 sy 8 any Londra ity. Amarana antsika ny fampalam-baovao amin'ny fiteny malagasy. Fiampitana indromiataona amin'ny elanelana 50 sy 70 degre no nentiny Kim Yong Pong nandritry ny fampisehoana no tanterahana tany Chine. Toerana avo no ianiana mampiasa tady hifikirana eny amin'ny 10 metatra miala ny tany. Isan'ny niavaka ny zava-bitany ary voarakitra miavaka ho an'ny taona 4 sy 8 iaingo rakotarso. Any ivelany no ahitana fampisehoana tahaka izao. Tsy ho eto Madagasikara loatra ny sodi kinina. Ny balansoara no mety ho mora ho antsika ny ianika azy. Eto, avy 10 metatra no ilingilingina. Ny tohatra no ianiana anakarina izany. Mandeha ny ekipa voalohany, mifikitra ny tady iray mamoy mafy, maka ny aifanganam-pandeha hiampitana amin'ny namana iray sy handraisana azy. Miandry ny fepetra rehetra, lasa ny faharoa manaraka, segondra ny lalaovina eto. Miasa mafy ny tanana sy ny tongotra. Mamikitra amin'ilay tady sy ilay namana akaiky. Ny fifampitokisana ihany koa tsy azo adino. Ilaina ihany koa ny fanajana ny fampitovian'ny lanja eo amin'ny lotota mba tsy hisian'ny elanelana na ny vesatra. Ampolo taona no nampiarany toy izao sy famerimberenana, tsy adino ihany koa ny ratra sy ny fianjerana teo ampianarana. Mitombo isataona ihany koa ny fampidirana ny akrobasia anomezana fahafampon'ny mpijery, fa indrindra ny ampitovy lenta amin'ireo mpifanandry hafa maneran-tany. Ny teratany sinoa teo efa malaza fa kinga amin'ny fianihana sy ny fampiasam-batana manoloana ny fananany vatana kely mihoatra amin'ireo teratany hafa, isan'ny tombony ho azy ireo izany. Isan'ny nalianan'i Guinness ka nisafidianana azy ireo ho isan'ireo voarakitra ao anatin'ny bokyny zava-bita miavaka eran-tany. Ankoatra ny teknika ianarana, isan'ny mipetraka mialohan'ny lalao, ny fampiasana ny akora amin'ny tanana sy ny tongotra isoroana mety atsemboana ka moditra ny hafa. Ny fisoroana ny fampiasana ny akanjo malama loatra. Na eo azy izany, tsy natao ampiarina ny toy izao ary mijano ny fampisehoana ihany, lalao mampididoza raha misy ny fahadisoana kely na ny lafin'ny teknika na ny fotoana. Aorian'izao fampalalam-baovao izao no anarahinao ny fandarana almanaka, eo ihany koa ny fandarana ny tananantsika azadiny manaraka ny Le Journal amin'ny 8 aorian'ny Le Journal kosa no anarahinao ny fandarana mekamagy ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.